Manaraka an'izao direkta izao eto amin'ny Madagasikara Nord Languedoc. Nanino miresaka aminareo dia miarabantsika rehetrarehetra manaraka an'izao direkta izao eto amin'ny Madagasikara Nord Languedoc. Nanino miresaka aminareo anisan'ny leader ao amin'ny Madagasikara Nord Languedoc, Nany dia Rina ihany koa atao anatin'ny Madagasikara Nord Languedoc. Androany tsika dia resadresaka mahakasika ny produit Languedoc, fa nisy ihany koa ny jeu izay efa nataontsika tamin'ny herinandro teo mahakasika ny fête des mères izany, dia hanao fisarinana iny tsika androany. Manasantsika rehetrarehetra tsy hiala fa hijanona foana naraka ny direct Languedoc manomboka izao dia efa manomboka izany tsika. Voalohany indrindra aloha dia mankasitraka antsika rehetra izay nandray anjara rehetra tao anatin'ilay jeu, fa mahafinaritra be daholo. Mankasitraka ihany koa ho an'ny mijery rehetrarehetra dia mbola be dia be ny jeu iarahantsika amin'ity mois de juin ity, fa miaraka tsy tapaka foana isika atao anaty Madagasikara Languedoc. Coucou Rina. Izao aloha anomboantsika anazy dia reto avy aloha ny règle de jeu mahakasika an'ilay jeu izay nataontsika moa izany, hoe ahoana ny ahafantarana hoe iza avy ny mpandresy, iza avy ny mitondra ny laharana, dia izao no ahafantarantsika hoe ohatr'izao avy ny règle de jeu. Voalohany indrindra aloha nanao j'aime amin'ny page aloha voalohany indrindra ny Madagasikara Nord Languedoc no anisan'ny nisafidianana anareo. Faharoa n'identifie olona anankidimy tao anatin'ny commentaire an'ilay jeu, dia anisan'ny ihany koa qualifié ao anatin'ilay jeu, miaraka amin'ilay hoe inavy ny pack na 30 000 ariary. Misy pack anankitelo nandeha nizaraintsika androany. Pack na 30 000 ariary izy io, promotion na 30 000 ariary fête des mères izy io, fa rehefa totaliana ilay izy dia mahatratra eo amin'ny 140 000 ariary eo izany ny produit izay hozaraina ho amintsika rehetrarehetra. Efa voalaza moa teo fa hoe reto avy ny olona nahazo an'ilay produit, hoe izy avy nahazo an'ilay qualifié an'ilay jeu, dia efa reto ilay liste. Misy 13 tsika reto nahazo an'ilay jeu, dia qualifié daholo moa izany tsika 13 reto, fa anankitelo ihany tsy maintsy hosarihana androany ahafantarana an'ilay hoe izy avy ny mahazo an'ilay izy. Dia hetezako tsirairay moa izy reto aloha izany voalohany indrindra, ho atao anaty vata, atao anatin'ilay boaty kely anaovana an'ilay fisarihana, dia sady mampafantatra ihany koa hoe ireo akaiky ireo ny karazana produit Languedoc. Misy produit kely vitsivitsy ireo, fa izay tonga eto ihany moa izany no ampahafantariko anareo aloha androany. Savon à base de charbon de bambou, misy koa savon à base de thé blanc, misy koa ny serviette magnétique, dia misy ny shampoing sy après, dia misy koa ny lotion Slé. Dia ankoatran'izay moa izany dia ampafantatra produit, hanao démonstration kelina produit tsika rehefa avy eo mahakasika ny gobelet alcalin. Gobelet alcalin Languedoc ity izy ity. Gobelet alcalin izy io dia miasa be izy io ny olona manana problème ohatra hoe tsy ampy, manana problème na fahasalamana izany na koa iarovana. Anisan'ny mampitombo ny hery fiarovana ho antsika rehetrarehetra izy io, dia hoe tsara kokoa ny mampiasa ny gobelet alcalin. Rehefa avy eo moa dia arahantsika tsirairay hoe inona no mahatsara an'ilay hoe mampiasa an'ilay gobelet alcalin, inona no tombotsoa azo raha ohatra ka misotro an'ilay rano avy amina gobelet alcalin, dia arahantsika tsikelikely eo izay rehefa avy eo. Fa hanapaka kely an'ireto aloha za vetivety, dia tohizantsika rehefa avy eo ilay izy.
ho fanamakiana kely fotsiny anampiana izay zavatra rehetrarehetra izay dia aza adino ny contactanay ato amin'ny Madagascar Nord Langue Rich RINA 034 03 868 37 na ny 034 55 715 28 reo zany no ahafahanareo contactanay zany hoe anao Langue Rich hiditra membre Langue Rich izay na ihany koa hividy produit marihana fa misy eto Dego Antananarivo no misy anay dia ny jeu antsika androany zany nakasika ny jeu aloha tsy hoe adino akory Antananarivo fa tsy hoe adino koa ny faritra hafa fa Dego nanomboantsika an'ilay jeu aloha dia aza misaraka aminay fa mbola be da be no avy vita aloha tsy ny ao daholo ny anaranareo rehetrarehetra ato daholo fa ataontsika fisarihana tsikelikely izy zao rehefa avy eo oui merci rova itobina ok on vous adore aussi zavatra rahantsika manokana indray zao dia anao présentation kely tsika mahakasika ny gobelet alcalin Langue Rich aloloha tsara fantaritsika hoe ny business Langue Rich aloha ny ampahafantaritsika vetivety hoe inona ny atao hoe Langue Rich dia efa nisy tamin'ny 1986 dia namokatra produit ho ana société maromaro izy namokatra produit ho ana entreprise maromaro izy depuis 1986 saraitantsika mazava kely reo sombintsombiny fotsiny ho an'ny produit vokariny Langue Rich fa misy zato mahery ny entreprise namboarana Langue Rich produit anisan'izany SK2 mety efa fantatritsika Nestlé anisan'izany ihany koa Lancôme Carrefour misy koa ny produit ny Adidas manomokatra ligne de produits maromaro Langue Rich dia nanomboka 2008 izy zany nanomboka ny marque Langue Rich zany hoe de 30 ans de plus zany nisy Langue Rich zao hatramin'izao Langue Rich dia manao stratégie na marketing direct ina moa le stratégie na marketing direct le stratégie marketing direct dia hoe entre ny entreprise sy ny client direct tonga dia direct client zany fa tsy mandalo hoe manakarama olona malaza hoe ny produit Langue Rich tsy hoe anakarama olona malaza hoe ampafantatra amin'ny produit tsy hanao affichage be etc zany fa ny client zany hoe izay distributeur dia anisan'ny client Langue Rich voalohany indrindra ka nafantatra ny hoe ohatry ny ahoana ny produit Langue Rich alohan'ny ampiasana anazy ity reto savon reto ny anisan'ny tena be mpampiasa be da be indrindra ka voalohany indrindra aloha ampahafantariko hoe reto savon reto hoe ahoana fiasan'ireto savon ity savon à base de thé blanc ity savon à base de charbon de bambou savon à base de charbon de bambou be da be nefa mahafantatra an'ity charbon à base de bambou ity fanalana tasy izy ity fanalana mony fanalana panda tena betsaka nefa nampiasa an'ity ary mandaitry be izy ity dia ity indray ny savon à base de thé blanc ho an'ny peau sèche sy ohatry ny hoe somary mixte kokoa zany ohatry ny hoe sèche eny dia ohatr'izay fiasan'izy ity ho an'ny somary mora allergie ana zavatra zany dia ity tsara ampiasaina savon à base de thé blanc dia ankoatran'izay dia misy an'ireto reto koa anisany zavatra tiako ampahafantarina kely antsika rehetrarehetra reto ty lait sode à base na placenta de mouton dia ty lotion samy hafa n'ilay sy lotion à base na collagène na serpent betsaka nefa mampiasa ny lotion à base na collagène na serpent amina resaka anti-âge sy anti-ride raha vao resaka anti-âge
dia base ny molécule ampiasainy dia ilay tripeptide ao anatina collagène na serpent zany betsaka mampiasa an'izy ity. Reto produit anankiroa reto dia mety amin'ny karazana hoditra rehetrarehetra fa ny savon à base de charbon de bambou stébulon no misy hoe tia ho an'ny hoditra makina, tia ho an'ny hoditra somary grasy kokoa zany. Izay zany ilay mahasamihafa an'ireto. Fa ireto kosa dia mety ho an'ny peau rehetrarehetra ny lotion sy ny lait. Aleo angambontsika hanao fisarihana voalohany, tsindrin-taona angaminareo hoe iza raha no mibata an'ilay voalohany aloha zany. Indraso aloha ampahafantaritsika hoe inavy moa ny ao anatin'ilay produit, inavy ny ao anatin'ilay pack ana 30 000 ariary. 30 000 ariary pack voalohany indrindra anatina 30 000 ariary dentifrice 100 grammes, dentifrice 100 grammes miaraka amin'ny lait sode miaraka amin'ny savon à base de charbon de bambou. Reto aloha ny pack voalohany. Pack faharoa dentifrice 100 grammes ihany miaraka amin'ny lotion ary miaraka amin'ny savon zany ao anatiny foana. Dia ny pack fahatelo dentifrice 100 grammes miaraka amin'ny savon ary serviette hygiénique napkins. Fanamariana kely sady afaka manao question réponse ihany tsika ao anatin'ilay vidéo direct ahafantarantsika hoe inona ny produit langridge tena tianao fa inona ny antony afaka mifampizara zany hoe atao ahoana mampiasa an'ilay produit atao ahoana koa ny hoe inona ny effet an'ilay produit taminao dia manao ahoana ny fiantraikan'ilay izy na serviette na savon na dentifrice misy daholo ny rehetrarehetra. Dia sady anao fisarihana kely ihany tsika mandra-piandray ny commentaire anareo ohatra hoe misy anao commentaire mahakasika an'izay zavatra izay ametraka fanontaniana zany. Sariantsika aloha zany hoe iza ny voalohany nahazo efa ato daholo ilay fisarihana dia ahotsakotsana kely aloha zany ilay fisarihana izy avy mahazo. Voalohany indrindra mahazo aloha zany tsy haiko ty numéro ty hoe numéro an'izy zava-tsara ty numéro 10 Mireille Vanessa zay zany no voalohany indrindra mahazo an'ity pack anankitelo izay zarain'i Madagascar Nord Langridge amin'ity fête des mères ity. Miarahaba amin'ny Mireille Vanessa zany nahazo pack dia tenenao izy amin'ireo pack tianao zany izy amin'ireo pack efa hoe pack ana 30 000 ariary ireo ny pack tena tianao dia afaka mametraka contact ao anatin'ny message privé an'i Madagascar Nord Langridge i Mireille Vanessa dia sy ireo izay mbola ho voasarika rehefa avy eo zany afaka mametraka contact daholo. Dia manarak'izay manao présentation kely tsika hoe gobelet alcalin Langridge. Ny gobelet alcalin Langridge dia misy an'ilay hoe pierre de tourmaline ao anatiny. Misy ranoka izy ity. Pierre-na tourmaline ao anatiny, izay no anisan'ny mampiavaka anazy anisany ihany zany betsaka ny minéraux ao anatiny fa ny tena mampiavaka azy dia gobelet ny tourmaline. Ireo no mamadika ny rano ho lasa alcalin. Maninona moa ny rano hoe avadika alcalin satria be dia be tsika no manontany hoe fa maninona no mila avadika alcalin ny rano sotroina. Hoy izy ity Dr Otto Warburg izay mpikaroka tany ivelany izy io tamin'ny 1931
dia nahazo ny prix Nobel na découverte na cancer zany tamin'ny vatan'olombelona, docteur Otto Warburg tamin'ny 1931. Ozy izy mantsiany tamin'izay hoe tsy misy virus tafiditra ao anatin'ny vatan'olona manana singa alcalin ao anatin'ny vatan'olona zany tsy ahitana virus tsy ahitana aretina mihitsy zany ao anatin'ny olona manana vatana alcalinisé. Izay no nambaran'ny docteur Otto tamin'izay fotoana izay. Ahoana moa ny ahafantarantsika hoe alcalin acide inona ny antony mampatonga an'izy hoe acide ny rano sotroina. Tsy mahafantatra mihitsy tsika hoe acide ny rano sotroina satria mahatransport anazy dia tsy fantatritsika fa ny testeur pH no ahafantarantsika anazy hoe ahoana ny ahafantarana an'izay hoe acide na alcalinisé ny rano ao anatiny. Voalohany indrindra aloha ny rano alcalin dia tsy misy chlore. L'alcalin koa ny rano alcalin koa manana potentiel négatif dia matetika ny rano sotrotsika tsy fantatritsika fa mamono antsika tsikelikely ny zavatra hoantsika tsy hoe tsy ara-pahasalamana zany rano acide dia mamono tsikelikely ny olombelona fa zavatra tsy fantatritsika izany. Nefa ny 70% amin'ny vatan'olombelona dia rano daholo ny ao anatiny. Izany hoe iny zany tena anisan'ny mamelona ny fiainan'ny olombelona tsirairay zany ny rano acide. Ireto ary ny ahafantarantsika hoe acide na alcalinisé ny rano. Acide izy manomboka aty amin'ny 0 manomboka tonga eto amin'ny 6 7 eto neutre manko ny 7 sy 8 neutre. Dia ny rano acide dia manabe chlore ny atao hoe chlore dia mamorona ny cellule cancéreuse zany chlore. Ka rehefa betsaka zany ny chlore ao anatinao, betsaka no acide ao anatinao dia miforona tsikelikely ny cellule cancéreuse ao anatinao zany. Dia izay no mila hoe atao ahoana mba fikarohana nataon'ny langues zany hoe atao ahoana ny hamadika ny rano ho lasa bazika zany hoe hanaraka an'ireto couleur reto zany ny couleur'ny rano. Ny rano alcalin dia mampitombo ny oxygène ao anaty vatantsika. Mampitombo ny oxygène ao anatin'ny vatantsika ny ataon'ny rano alcalin dia ho antsika manana problème na tension hypertensionnaire manana problème na diabétique. Tena betsaka nefa nanao témoignage zany olona manana problème na diabétique, olona manana problème asthmatique dia tsara kokoa ny misotro rano avy amina gobelet alcalin. Gobelet alcalin izay mamadika ny rano ho bazika zany ho lasa alcalin. Manampy ihany koa mampijanona foronan'ny cellule cancéreuse ny rano alcalin. Ny zavatra alcalinisé zany dia mampijanona fifironana cellule cancéreuse, mampiena ihany koa ny infection rehetra izay any anaty vatantsika rehetrarehetra ny infection zany dia misoko mangina fa tsy fantatritsika fa ny fisotroana rano avy amina gobelet alcalin ihany no ahafahanao miaro ny tenanao amin'izay zavatra rehetrarehetra izay. Manampy ihany koa izy amin'ny hery fiarovana amin'izao hoe andron'ny coronavirus izao dia efa betsaka mitaraina amin'ilay hoe tsy ampy hery fiarovana, betsaka mitaraina hoe diabétique hypertensionnaire dia atahorana kokoa fa efa nanana vahaolana efa ela ny langues mahakasika an'izay resaka virus, resaka aretina izay mba tsy tonga ao aminao dia mba ho voatohitra ao ihany koa zany raha sanatria hoe misy aretina ao aminao dia mba voatohitra izay ihany koa ny fampiasana ilay gobelet alcalin. Eny ary hanao fisarihana faharoa tsika hanohizantsika an'ilay izy dia avy eo tsika hanao présentation ana produit ino moa ity rano alcalinisé sy basique. Izy indray zany manaraka.
Ny nahazo manaraka numéro 13 Aurelida Soamasy. Izay indray zany nahazo ny paka manaraka Aurelida Soamasy. Dia miarahaba ny Aurelida Soamasy dia mitovy amin'ilay teo ihany hoe alefaso amin'ny MP any Madagascar Nord Langue Rich ny contactanao ahafahanao récupérer an'ilay cadeau. Dia ireto koa misy contact anay za Nani dia Rina zany. Contact Nani aloha 034 55 715 28 ary ny contact ny Rina 033 034 azafady 034 03 868 37 Aferimberikany izay. Ie. Izay zany aloha fisarihana fahatelo nataontsika. Ankehitriny kosa sika dia hanao présentation an'ilay hoe ohatra ny ahoana ilay rano acidé ohatra ny ahoana ilay rano alcalinisé izay hoe tokony ilain'ny vatantsika tokony ilain'ny vatantsika mihitsy zany ny rano avokatry ny gobelet alcalin. Tia fais-toi ety ny rano. Ity ny ranontsika mbola cacheté tsara izy ity fa mbola atsakitsika ato anatiny ato rano voalohany atao amin'ny présentation voalohany zany rano tsotra atao amin'ny présentation faharoa ny rano ho ataontsika ao anaty gobelet. Mahita daholo ve tsika rehetrarehetra ohatr'izao ohatr'izao ilay rano. Dia voalohany indrindra aloha ho testentsika aloha ilay rano anankiray amin'ireo zany ho testentsika hoe ahoana ilay rano acidé. Izao mahita loko daholo ve tsika rehetrarehetra. Izao hoe zany lokon'ny ranontsika amin'izao mavomavo mavomavo atao amin'ny 5 izany hoe acidé zany ny rano izay sotrointsika andavanandro zany acidé daholo zany. Dia lasa pitsika kely ilay test, pitsika kely ilay izy. Ahafahantsika mahafantatra mihitsy hoe ohatry ny ahoana ilay lokon'ilay izy. Mahita loko daholo ve? Izao jaune zany ny lokon'ilay rano tsy nandalo gobelet alcalin. Jaune tsy nandalo gobelet alcalin dia mavomavo lokon'ilay rano. Ampandalovitsika ny gobelet alcalin indray zany ny rano anankiray. Ny rano anankiray ampandalovitsika amin'ny pick-up ihany koa no filazana azy. Dia iactivena an'ilay izy dia ahotsana tsara, ahotsana mafy tsara hoe ahoana ny activena an'ilay pierre ao anatiny hamadika an'ilay izy ho lasa alcalinisé zany. Izay afapotsika tamin'ny fanitsanana dia alefantsika ato anaty rano amin'izay anatin'ilay kaopy amin'izay ny rano avy ato amin'ny gobelet alcalin. Ataontsika ny test oui io efa hitantsika izy io vadika mangamanga ny rano ampandalovina ny gobelet alcalin. Samy hafa be mihitsy rano ampandalovina amin'ny gobelet alcalin
ary ny rano sotrotsika andavanandro izay mamono antsika tsikelikely. Ny rano ampandalovana amin'ny gobelet alcalin dia mangamanga, manomboka ilay mangamanga mandritra tonga aty amin'ny violet. Zao ilay izy rehefa hoe ampitahaina hoe ohatry ny ahoana ny rano alcalinisé sy ny rano acidé. Zao zany zavatra sosotrika any anatintsika any dia atambatra reto rano reto hoe ohatry ny ahoana ny fiasany. Tsika manana vatana acidé raha ohatra ka tsy mpihinana sakafo na misotro rano hatramin'izay zany tsika tsy misotro rano acidé dia ho tapohantsika ato ilay izy dia mivadika alcalinisé ny rano. Dia izao ny ilain'ny vatantsika rano alcalinisé, rano mandalo amin'ny gobelet alcalin mba hisorohana ny resaka hypertension, mba hisorohana ihany koa ny resaka diabeta, dia manentana antsika hanjifa ny gobelet alcalin fa tena tsara ho amin'ny fahasalamana, be dia be mihitsy produit tsara ho amin'ny fahasalamana ato amin'ny Longritre fa gobelet alcalin aloha no entina ho aminareo amin'ny direct androany. Ho avy indray tsika amin'ny manaraka hitondra ny produit hafa. Eny ary amaraparana amin'ny fandaharantsika dia azo adino ny manao j'aime amin'ny page-ny Madagascar Nord Longritre ahafahanao manaraka ny zavatra rehetrarehetra mahakasika ny produit Longritre. Ahafahanao ihany koa manontany mahakasika ny hoe te hiditra mpikambana ianao, te hiditra ho distributeur ianao, te hiditra ho stockiste ianao dia afaka manantona anay ato amin'ny pejy Madagascar Nord Longritre na afaka mandefa MP ihany koa moa izany. Dia hiditra amin'ny farantsika ny farany dia hanao fisarihana farantsika fa izao alohan'ny fisarihana farany dia averiko kely aloha ny contact na Nisrina atao Madagascar Nord Longritre. Contact na Nisrina Rina aloha 034 03 868 37 ary ny contact Nani 034 55 715 28. Ho anareo izay te hivarotra produit, ho anareo ihany koa izay te ho lasa stockiste manerana Madagasikara satria izao izay Atsiranana sy Antananarivo ihany dia mila izay mba mitady izay any amin'ny faritra rehetrarehetra hiara-miasa izany satria betsaka ny ankizy mitady Longritre any amin'ny faritra rehetrarehetra. Dia manasa antsika izay te handraharaha ao anatin'ny Madagascar Nord Longritre dia izay ny fisarihana farany mahakasika ny aza mbola misaraka aminay fa misy surprise be dia be eo zarainay rehefa avy eo. Fa fisarihana farany aloha tia ho an'ilay pack-na 30 000 ariary fotsiny aloha izao ny resaka. Fisarihana farany izy indray izany no nahazo 12 numéro 12 fanarakaraka koa izy izany Tsoarana Anjatovo. Tsoarana nahazo ny fisarihana, nahazo ny pack fahatelo izany Tsoarana fa kanefa ho antsika rehetrarehetra izay qualifié ho anareo ambony izany anaky 10 izay qualifié dia amaraparana ny fandaharantsika dia afaka manantona anay ao aminatin'ny MP fa azo savon à base de charbon tombohy tsirairay avy ianareo 10 ireo mahazo daholo izany fa tsy ny hoe ny voasarika ihany mahazo fa mahazo daholo izay nandray anjara rehetrarehetra dia tany namana afantatra ny produit Longritre ampahafantarany ankizy daholo ny hoe ny fahatsarany dia ara-paina daholo na azo cadeau daholo izany. Izay fa veloma daholo dia mandra-piona indray aza misaraka amin'ny Madagascar Nord Longritre